yantsika fa ny fahasoavan'andriamanitra miaraka amintsika ysika fa ny fahasoavan'andriamany tea miaraka amintsika no itihoantika sandry vaky syasantsika miaraka aminy ny fiainakaviana no tanyketra hipoiran'ny vokation

syskamartan fa olo raika atokotrany isika ao aminy fenankaviana iray ao aminy tsy misy hevitrevitra ny olo no mampizara indraindray fa andriamaniny izesoa ilay mpiandrony sara na nolotra ny aina olo raika ary eo amin'ny fiangonana ao amin'ny egliza dia sambatra ansika mahasavan'izay olo araky atisiker atambatinyfanay mas na kamirey olo araky a aminy kristi kandaram pampionar anga yaranominy son ekselensa mosenñer benjamin mark karamarson etominy radiofania andriamanitro afa reo ao tompo ô faingana amonjy ahy ianao pitahy sy mpagnafakay azaela ry tompo salamo fa sivy mbi fitipolo agnatin'ny afaliana tranatrano no anolorana fiarabagna fiararian-tsoa ho antsika minakavy izay misafidy manokana magnaraka anyty fandaharana toroteny sy fampianarana iarana amin'ny archeveka ray aman-dreny monseigner benjamin marky raha marozan eté miarabantsika jiaby tratra nytila ady fa falaambin'ny folo tsotra mandavantagno agnatinytônoaaenyegliyoeviyiansiy aman-dren'andriamanitra fa mpamelogno aranofo sy ara-pana izy ankino amin'n'andriamanitra ni tebiteby mantsaigny sy ny asa loa maro zay entinyty korontagna virus na ny corona virus zay manahiragna zay tsy mampandry andro zay manembatsembagna ny fiainatsika ayydanitaosnyitsikamteinandahympinstorteniray mandre ny arcevekaay hokin'izayia mpaminany izao n lazainy tompo ianareo rehetra izay mangetahita moankan esa atỳ amin'ny rano na dia ianareo tsy manam-bola aza avia mividy ana vary ka mihinana avia mividy tsy am-bola natakalo hividy divay syronono nahoana ianareo ny mandany vola amin'izay tsy hanina sy misasotra amin'izay tsy mavoky koa miheinoha ahy ary mihinana izay tsara ary aoka ny fanahinareo hiravoravo amin'izay haninafi atongilano ny sofinareo ka mankanesa tỳ amiko mihanoa ka aoka ho velona ny fanahinareo ary hanao fanekena mandrakizay aminareo aho ary hanome anareo ny fahasoavana nampanen-tanaina any davida izany ary ny tenyn'ny tompo isoranany andriamanitrara hey

Efunai tose namira pirata. Ediye nse nama kakalota. Eya zarab munalekebehus. <laughs> Ema rasu marina na. Ewbinajerejari. Ewbinajerejari. Is tupufi taratasi ny masinday paoly apôstôly ho an'y kristianina tany rôma ry kristianina havana iza no hahasaraka antsika amin'ny fitiavan'i kristy fahoriana ava safahaterena sa fanenjehana sa fahanoanana sa tsy fananana inon'inona sa loza say sabatra amin'izany rehetra izany anefa dia mihoatra noho ny mpandresy isika amin'ny alalan'ilay tỳ antsika satria matoky avy fa na fahafatesana na fiainana na anjely na fanjakana na zavatra ankehitriny na zavatra ho avy na ireo fahefana na nianambony na ni any ambany na zava-boara hafa dia tsy hahasaraka antsika amin'ny fitiavan'andriamanitra izay ao amin'i kristy jesoay tompontsika izany ary ny tenin'ny tompo hisaorana ny andriamanitra evanjely masina ny soratany masanda matio ao amn'ny toko fahefitraambiny folo tamin'izeny andra zeny nondreny jesoa ny nahafatesan'i joany batista dia niondrana an-tsambo kely izy mba hitokana samy rery any anefitry fa raha efa nare izany ny vahoaka dia niainga avy amin'ny tanàanasamihafa ka nandeha tongotro nanaraka azy raha efa niala hatao an-tsambo izy dia nangoraka nahita reto vahoaka betsaka ka nositranin ny marary teo aminy ary nony ariva ny andra dia nanatono azy ny mpianany nanano hoe tany efitry ity ary efa riva ny andro koa raha vaho ny vahoaka andeha ividy aniny any amin'ny vohitry fa hoy jesoa taminy tsy tokony andeha izy fa omeo aniny dia hoy roa taminy tsy misy afa-tsy mofo dimy sy azan-drano roa atỳ aminay hoy izy taminy into atio amiko izany dia nasainy nipetraka tamin'ny ahitry ny vahoaka ary noresiny ny mofo dimy sy ny azan-drano roa dia niandrandra ny lanitra izy ka nitsodrahno ary nonefanyvakiny ny mofo dia nomeny ny mpianany ka nozaran'ny mpianany tamin'ny vahoaka dia nihinana izy rehetra ka voky ary nangonina ny sombisombony sisa tsy lany ka nahafeno sobika roaambin'ny folo nefa dimyari volahy no isany ny hinana afa-tsy nyzaza amam-beivavy izany ary nytenin'ny tompo de raneo anao ry kristy anina avamalala manomoka fanjava vaovaosika amin'zao alahady fahavalo ambyfolo mandavataona zao amakivaky anyty volana aogostra ka inganie araky ny fampianaranandroany alahady fahavalo amby folo mandavataona mba ifanozo amin'n'ilay andriamanitra be fitiavana ray amandreny be famindrapo mpamelona ara-nofo sy ara-panay ry kristianna hava malala sy izaho ihany vo niatrika vanim-potoana sarotra ka very fanahy mbola velona ny vahoakan'andriamanitra izay no nitranga tamin'ny vahoakan'andriamanitra vo sesy tany tany babilona izy ireo ihany koa miatrika zavatra mafy ary dia sy hitan'izy ireo no aleha satria voasesytany ary very ny repera maro araky ny teny averimberitsika miatrika an'zao korontana viros izao so ihany fa teo n'ny mpaminany izany hoe ireo zay irain'andriamanitra ampita ny afatra ny amitsika ampafantatra ny sitrany ka aafantaratsika ny lala kaleha aafantaran'ny vahoaka ny repera hitondra azy amin'ny tena fiainana mahazanak'andriamanitra mahavahoakan'andriamanitra ka ahafan'izy ireo miatrika ny ady mafy ka na dia sahira tsaina azy feno tebiteby ka raha ansika zao dia noho izy reo mahazava ny afatra hoentin'ny mpaminany dia Se a Náraca é a lógica nos utilizou o Israel, se a Náraca a lógica na demanda cariva que ahafantatra ny tena lalakoombaana izay ny tiany reo vakiteny asongadina amin'izao lahady fa valo ambyfolo mandavataona izao ka nahatonga tsika anyme ny fotokevitra amelona atsika amin'izao herinandro anymoa tsika ayti fanjavany volanaogositra ity ary iny vakiteny voalohany indrindra no mampisongadina an'izany sy andriamanitra lavitra no andriamanitra sika fa andriamanitra eo anivysika ray amandrenyandriamanitra ray be fitiavana izy be famindrapo ka mamelona naara-panazany naharanofo izay no anitrateriny izay empaminany hoentina ankehrezany ny vahoaka voasezy-tany very fanahy mbola velonaho isika teo ka izay ihany koa no entina ankahirezana antsika ola raika ziaby isika finakavimben'andriamanitra mia miatrika izao korontana verus izao ho indrindra izaia mpaminany ianareo rehetra zay mangita heta makanesa aty amy rano na de nareo sy manambola azy avia mividiana vary kaminana avia mvidy tsy amambola na takalo ividy vari sy ronono ka izay indrindra hoantsika mianakavy sy hoe sakafo ara-batana fosiny no tiany izaia mpaminany heto fa indrindra ny sakafo ara-panay kanefa indrisy fantatra sika ny anjara toera n'izay sakafo ara-panahy zay dia ny kora ny eokaristia kanefa fantatra atsika ihany koa fa eo fotomponoasika io sacramenta loha rano sy fototry ny fiainansika io no mpitehny ti korotono tana virus ty ka mikatona ny etean-kalazansika ny eokaristia kanefa ny tempolin'andriamanitra de ny fo sika dia sy afaka katona ka na dia sy afaka mankalaza nyekaristi azy sika ka araky ny voalaza sika teo tadiaviny ti corontena virus ty ompitena izay sakafo mavelona izay satria sy afaka mandray azy sika so ihany fa araky ny averimberysika nahita vaaolana manokana ny papa amin'izao situation exceptionnel izao ary zay no azo no mahatonga ntsika milaza fa ny eglisy dia sady reny no mpampianatra ary mpaminany ka matokisa isika fa ho taritinyny eglizy mandrakarivinsika ka mampa amina ny azy de nilaza ny papary nanorony làlana ny vahoakan'andriamanitra asapany sitrany ssy inona izahy fa ireo vahoakan'andriamanitra mangetaheta an'izay sacramenta izay ireo mangaita heta famarinana sy nona ny faamarinana mba ahafahasika miatrika an'izao korontana virus zao ka inona no enosika o amin'ny evanjely inona no fantatra sika tsy avelan'andriamanitra irerisika ka izy no sady mianso atsika no manasansika fa tady horesisika matetika eny na misy fotoana tena kivy ka izay indrindra no ambaranyizaia mpaminaany mba sy ho kivy sika fa manasa asika tokoa andriamanitra ary na de tsy manambola azy sika na de tsy mandrika azysika dia asainy maimaympoana sy misy tambiny na, si na takalo no anomezany tompo ny fahasoavana ka ho izaia manohi ny hafatra nahoany ianareo no mandany vola ami'izay sy anina sy misatratra amn'izay sy mahavoky ka ambaran'izy ny izaia mpaminany fa andraindray isika noho ny zany fahaverezan'ny repera zany noho isika very fanahymbola velana dia mandeha eseroa ary di afantatra asika izany ka izay indrindra no ampisehivinyizaiampaminany ary ampisehivin'ny eglizy amin'izao lahady fa valo ambyfolo mandavataona afahasika miatrika an'izao korontana virus izao mba asy o veryvery sika na ivezivezy eseroa araky volazanyizaiampaminany io fa matokisany famindrapon'andriamanitra ka izay indrindra no o lazayny ny kristy amin'ny <speaking> lazain'andriamanitra <Hebrew> amin'ny <speaking> vavany mpaminany ao amin'ny ivaky teny voalohany mba hoan'reo <Hebrew> zay saira saina mety ho kivy na miraviravintanana sy atoky azy de hoy andriamanitra amin'ny alalanyizaia mpaminany ko meno ay ary menoay zay sara ary oka sy fanahinareo iravoravo amn'izay anyna fi atongilany ny sofonareo ka mankanesa ty amiko mianoa ka oka ho <muchos> velona ny fanahinareo ary anao fanekena mandrakizay aminareo aho ary anome anareo ny fahasoavana nampanatenaina any davida ny tianahambara dia io averimberisika matetika sy ity korontana virisity no anana teny farany hoe aminsika fa aoka isika ifikitra amin'y kristy ka raha tonga ny andro fandresena ka miverina amin'ny loaniny fiainana dia aoka ho avozsika ny finoasika ary zay no averimberi'ny paparah vo nanomboka ity korontana virisity sy jesos <muchos> naovinano ovina no matory hoy isika fa hoy izy tamintsika fa nifinoansika no matorika mila foazina ka izay indrindra araky ny afatra iza iampaminany io miverena ao amin'ny tompo armeno azy ka raha miverina isika zany ka tapitra ity corona virus ity sy hoe fiverenana ami'ny fiainana fariny zay azo lazaina fa miraviravy amin'ny tany fa ny tiany izaia mpaminany tena fiavozana ara-panay misy fa ary fanomboana misy nouveau depart à partir du crist mpandresy fahateraham-baovao fiainam-baovao vokatry ny fiovampenatra maheryvaika ka mahatonga sika andray an'andriamanitra hoeo anivon'ny fiainasika sy eo anivony fiainasika zay gny tiny izaia mpaminany ambara heto ka aokary mba i anatanteraka an'izay fiverenana izay tokoa isika ka anamafy ny finoansika sy fampifoazana ny finoana amin'ny alalan'ny fianona ny tenin'andriamanitra fa fiombona sika atanteraka amin'izay tenin'andriamanitra izay ka ra efa ny soratra masina tokoa moa milaza hoe mianoa dia manambara zay araky ny ao am de eteronaoma milaza amin'ny vaokany emenoa ry israely ka nidikan'izay dia manambara fa miova n'ny fiainany ary mbola izay ihany koa no amafisin'andriamanitra rehefankalazany fiovoannna ny tompo taresika aminyenina aogostra zao amin'ny alaka misy ho avo izyao enoy fahiti ny zanako malalako ka izay fiainona izay ny fiainona an'andriamanitra dia manambara ny finoana ka raha ao amisika tokoa ny finoana ka o ao oa ho foazy sika ny finoana araka ny volazany'ny papa dia miovany zavatra rehetra ary dia izay no azo lazaina tantarainy ny evanzely aminsika androhany amin'ny alalanny famantarana ny fampitombonany mofodimy sy ny azan-drano roa na nataony ijesoa izahy satria araky ny voalazansika teo tsy andriamanitra lavitra no andriamanitra sika fa andriamanitra eo anivonsika ary-mpamelona arany nofo sy ara-panahy fa indrisy matory ny finoasika ka sytony ny fiainansika sytony ny samboaravoarany fiainansika fa raha foalsika ny finoasika de fataro fa izesoa lay olona faharoa amn'ny trinité masina enosika ao amin'ny evanjely dia noolazainy evanzelyny masinday matio fa nangoraka izy nahita reo vahoaka marobe ka nositrano ny marary teo aminy ka izay indrindrary ho fampianarana voalohany o asika aoka atoky hitanteraka isika fa hosotranony jesoa amiyity arety mandoza ity ami'yity korotana viros ity ka amin'izay hiadampinaritra isika isan'ny zava-dehibe ny lofosany jesoa tamin'ny fiainany ny fanasitanana ny olona n arabatana izany fa indrindra ara-panay ka enisika teo ny ny nataony jesoa ary dia matokisika fa mbola toizany zany amin'izao arefa ariva ny andro y ny evanjely dia nanatona any jesoa ny mpianany mba andefany vahoaka any amin'ny vohitra hitady zay sakafo hohaninaizy ireo hoy indrindra reo mpianatra tamin'izay tany evitra ty arefa ariva ny andro ko raha vao ny vahoaka andeha vidy anina any amin'ny vohitra io no matetika ihany koa nytoetra sika sy hitasika no atao ka mitady an'izay mandeha samy mitady isika ka araky ny hevitra ny ny mpianatra eto mo ny heritreritra momba ny vahoaka sy ny sakafo ohaniny dia aokany sirairay no samy andeha hitady y sakafo azy fankapanay ho antsika ihany koa izany fandrindra amin'izao ano sarotra izao kanefa sy izay ny fampinarana ataony jesos atsika ary misy ongadina heto ny maha e ov eglizy olona velona besaka ny manontany hoe inonany toetra ilaina mba hafantarana fa eove ka izay indrindra ry kristianina havana eno i sarany fampinarana zay arosiny jesos eto de hoe jesoa nilaza tamin'izy ireo sy tokony andeha izy ireo fa omeo anina zay indrindra no oka o ho fenitra ho asika amin'izao hoano sarotra izao mety vony fakapanay isika ho isika teo ka samy andeha samyny tady mampianatra sika ary jesoa ary io no averomberi'ny papa ary averomberina amiisika aoka efampitsimbina isika ifana soa ifa ny met tanana andresi ny fitiavatena ny fialonana ary ny avinavina fa hikasaka kosa izay mety hifanasoava sika na dia amin'ny zavatra kely indrindra azy satria araka ny haverimberysika matetika raha manao ny asa n'andriamanitra sika dia andriamanitra no anao ny asa sika inona tokoa ary nyseho ry kristiana havana izay niseho tamin'ny tantarain'ny evanzely dia fankaherezanao asika ami'izao andro sarotra izao manomehery sy fanatenana asika miatrika izao korontana virus izao ka atonga nsika tena eove misionera tabernakle velona eo anivon'ny fiarahamonina inonany zavatra niseho nyresiny jesoa zay kely nanana n'ireo mpianatra de naampitomboiny ny mo fifampizarana tokoa dia tomotombo ary zany ny eokaristia marary tokoa ny fosika ary zay no natonga any papa nahita ny vaholana exceptionnel dia ny communion ampanahy sy ny kofisy ampanahy ka inona moa no nataon' jesos ho fampianaranao sika tia ny zesoa osoloana amin'ny fifampizarana ny fividianana tia ny zesoa osoloana amin'ny fifahazana amin'ny fampitsimbana ny fanilikiliana vokatry ny fitiavatena ary dia tia ny zesoa ao anatin'ny fan- fifanasoavana sy fanometanana no anorina ansika an'zay eglizy tranobe n'andriamanitra izany ka

miova n'ny fifandraisansika ara-pinoana ny fifandraisansika amin'andriamanitra ka izay ny mahatonga nsika milaza fa sy fiverenana amin'ny fiainana taloha fa iny no tadiavina miatrika n'izao coronatana virus izao fandrindra raha efa miala ami'izao corontana virus izao fa fanombony tianana vaovao fateram-baovao no kasaina amin'ny um, sika ka hitondra sika amin'ny um, fifampisimbinana amin'ny um, fifahaizansika amin'ny um, fanasoa sy ny vola no tena zava-dehibe zany amin'ny fiainana na de ozatra ny fiainana azy izy fa ny maha olona sika ka ny mahaolona asika dia ny fifandraisana aminy um, sy ny fifankatiavana eo amn'ny manodidina asika zany hoe ny zava-boary ny tontolo tiainasika ary amin'nyandriamanitra sy ny sakafo ihannny zany ny tia ny jesoa omena sy zarain'ireo mpianatra ho an'ny olona ao amin'io evanzely io fa tia ny jesoa ambara raha teo mpianatra ny sy tokoa isika fa ny tenany sy ny fiainan'izy ireo misy no tadiaviny hifampizarana ka hifanasoavana ami'ny dika teny hafa de sy hoe omenareo anin'izy ireo fa omenareo ho sakafon'izy ireo ny tenanareo sy ny fiainanareo tahakany ataoko izy ary de izay manambara sy mamitina ny fiainan'i zesoa zany io fampitombona ny mofo io ary sy magaga ra noresiny ireo ray amandre'ny eglizy hatramin'ny voalohany ho famantarana ny eokaristia ka izay indrindra aokary amin'izao andro sarotra izao amin'i zao tsy fahafahasika makalaza mivantana ny eokaristia izao okanao an'izay eokaristi veivelomansika e, e, isan'andro ary io noho mbola itsarana asika ao matio toko fadymimbropor ka io indrindra no mampianatra ni kristy asika izany hoe maha kristiana asika ma mpanaradihan'i kristy ka raha teo hoe ove missioneira vita batemy ka iraina ho tabernakle velona dia manorona fa sy mandrava isika de ivelona an'izay fifampisimbinana sy ny fahafoizana eoan'ny fiainansika navan'andro manorona fifandraisana vaovao amin'y kristy isika am ka mitondra ami'y fifandraisana vaovao amin'ny zavaboaro isika teo manorona tontolo iainana vaovao manorona tontolompinoana vaovao ka tongansika ho tena zanak'andriamanitra ka hitondransika mi tena fivelarana amin'ny maholona sy si, maamiy maholona manontolo ary zay ny eokaristia ka izaho sy fa sy fahafahasika mankalaza miny vantana any eokaristia zao oka io fampianarana amin'ny fampitombona ny mofo io anampyasika atakatra ny asarobidiny izany fifana soavana sy y fifana fifampisimbinana ka anorenasika anyreo voameranasa sosialy ka hitondrasika amin'ny solidarité fifarombonana ka azorosika tokoa am'izao andro tena ilainazy zao ny acp karakaraana an'ireo vofonja ny justicep ka tongatsika ampanjaka ny rariny sy ny hisiny ny karitasy ka hatongatsika e famosos, a rifar na a rir, e um deuses ver, que a atunga se queiar, se culculo, e já na demanda, toy izy ny masin-dapôly iz any fampianarany zesoa ao amin'ny evanjely voandrenesisika teo zay fampinarana vokatry ny experiencegny araky ny lazaysika teo ka hoy izy amitsika ao amin'ny taratasinyao n'y kristiania tany rôma zovy no asaraka antsika amin'ny fitiavany kristy fahorina ava sa aterena sa fananjena sa anoanana sa sy fananana ininininana sa loza sa s- sabatra de azo sika toezany toezany hoe sa ity korotana virus ty de mazaava ny vali teny nataony paôly amn'zany rehetra izany na ami'iti korontana virus ty de mihoatra noho ny mpandesysika amin'ny alalan'lay ty ansika tsy misy mahasaraka asika minny fitiavanii kristy tsy misy mahasaraka ny fitiavan'andriamanitra ao amin'i kristy ka raha ny momba ny fitiavanyi kristy antsika izay efa ny porofoiny tamin'ny nanolorany ny aignin teo ambonin'ny hazo fizaliana hatramin'ny fahafatesana dia sy miova na oviana na ovianai kristy ho maly anio ary mandrakizay sy ainy sy mitia raha fitinina zany ka izay no ekxperience ny paôly ka azarainy amisika ka izay indrindra raha ny momba ny fitiavansika ny kristy aroy i paôly de aoka sy isalasala isika mety marina mety ampisalasala asika raha lojikan'izao tontolo zao fa satria mora mivadibadika isika fa e kristy kosa tsy mivadika mandrak'zay fantatroi masin-dahipaoly nay nametrahako ny fitokisako i kristy tsy mivadika mandrakzay ka izay no mahatonga any masindahapoly nanao ika fanambaraana fa nainiky idona na inik' iatra sy misaraka amin'y kristy izy fa ao ami' kristy no ahitanany fandresena ka okaaritsika koa zay nahazony fanahan'andriamanitra fa nah nyfankarezana atoky fa i kristi no andresy anti korotana virus ty ary sy mpandresy fosiny isika hoe masin-dahmpaoly manoloanany zavatretra fa mihoatra noho ny mpandresy ka noho izany aoka atoky ry jeso tompo nampianarinao anay androany amin'ny evanjely ny any ity fa raha miaraka aminao sy an-tanyny fifankatiavana marina sy ny fifampisimbinana dia mahavita zava mampitolaganga <laughs> sy arakaraky ny heritreritra ka afaka min'ny famelona sy mfa- miarabelona izahay ka amin'izay dia ho tena eo ve misonera tokoa izahay vita batemika iraina tabernakla mitondra an'ilay fitiavany kristy voalazan'ny masindahypaoly eo amin'ny mpiarabelona ka ahatonga anay tokoa hofanasina sy fahazavana ho an'n'ireo manodidina anay amin'izao ano saritra etrehnay ka mahatonga anay veryfanay ambola velona kortaninyty korona viros ty kanefa araka ny voalazan'ny masindahypoly sy mpandresy fosiny izahay manoloana ny zavadrehetra fa mihoatra no ny mpandresy satria i kristy no nandresy an'izao rehetra zao nandresiny rasy ka andresy anti corontana virus ty aoko tanteraka zany amin'ny anarany ray sy ny zanaka sy ny fanay masina amen tsy atsika fa ny fahasoavan'andriamanitra miaraka amintsika tysika fa ny fasoavanaandjiamany tea miaraka amintsika no ityhoantsika sandry vaky syasantsika mialaka aminy ny fianakavina no tanyketsa ipoiranny vokation diploitnaréiao

fa olo raika atokotrany isika ao aminy fenankaviana iray ao aminy tsy misy hevitrhevitra ny olo no mampizara indraindray fa andriamaniny izesoa ilay mpiandronyn sarana nolotra ny aina olo raiky ary ao amin'ny fiambonana ao amin'ny egliza dia sambatra ansika mahasafan'izay olo araika atsika atambatry ny fanay masina akamiiray oloareki oamni kristi mandaran pampionarnga iaranomnison exselense mosenñer benjamin markaramarson etokne radiofane